Raha ny efa hitako hoe tsapako hoe tanaty nofy aho no niaina sy nijery ary hoe nahita fiainana hoe mafy dia ny fo tampoka nieritreritra fa ka hianatra tokony hatsiarova tena le nipitsika lalako mbako e aleo hitodika amin'ny hoavy fa mbola tsy hay aloha ny hatreto e. Manomboka eto no natsapako ny lalako, ny andro ratsy nandrakotra ny lasa nampitsotra indray ny tanako, mba ho fankasitrahana ny zava-bita ireo rehetra nisasarako. Mahaiza mitsinjo lavitra f'aza manjery ny antso lava, ny fitsarana tsy ho an'ny zanak'olombelona sady tsy anjarako. Fitolomako samirery ny adim-piainana, ny fandaozan'ilay ray piano ametrahako diam-penina. Ny natao tamin'ny mpiara-belona tsisy ratra, ny zava-bita tsisy nenina. Fanalavirana matetika mampitombo ny inspirako tonga ho azy raha lasa lavitra mbola hiverina. Ny asa soratro mitoetra tsisy fetra, ny eritreritra tsy azo afenina. Miatrika mifandrika mbola hiseho tsy nambara mialoha ireny nofo miverimberina. Tsy azoko tenenina ny filamatra mitoetra ato anatiko. Tany am-piandohana nefa koboko ny fiainako ho lavorary sy ny fitombon'ny sandriko. Nataoko ho voninahitry ilay ray ny antom-pisiako sy ny fitsinjovany foana ny hoaviko. Herin-tsaina ambony atokisako atsipiko ny kôzy fisaorana ho an'ireo navita ratsy nandotoasina ny sariko. Yeah. Manantena indray androany fa le maso lavitra mba ho tanteraka fa tsy nofy fotsiny ihany. Matoky fa dia misy ny ao ambony nefa nisy tsy manampy izay tsy manampy ny tenany. Afaka manova ilay look dia mamindra tongotra amin'ny fo. Ilay ray tsy mba mandao satria izy vonona hanampy anao. Handika lavitra ny zana-tohatra ireo fa fampiasana ny hetseketseky ny natiora. Tsy lefon'ny ara-materialy ny herim-po sy ny faniriana miredareda ato koa fiarovana aro miorina. Napetraka ny sela rehetra tao amin'ny vatan'olombelona nofo sy rà. Afahana mitsinjo tsy hita bezibezenina ny hetaheta tsy takatry ny tanana saina fanahy. Nanadio ny oraka ary manam-pifoy saky raha-jina. Naverimberiko ny montre dia ny faniriako hankeny amin'ny tendron'ny Everest sy Himalaya. Ary ny nampiasaiko ny lalàn'ny attraction. Ny esprit conscient nataoko mibaiko ny subconscient ampifandraisiko amin'ny hyperconscient fitiavana phénomène cosmique tonga any amin'ny quatrième dimension dia nampiasaiko ny processus d'intégration quantique miampy ny lalàna oniversaly sy ny lalàna fizika narenako ho fahalavoana omaly. Za tsy tsaratsara ny mampiompana ny eritreritra sy tonony fomba fiteniko dia i batteur anato am-poko ny onde positive ary feo famirapiratana no rehako. Arahako antsaka sy andava lalana fito ny fahombiazana satria voafehako, voreharehako, dia ny hery vibratoire negative no jotika ho potipotehako, nandova an'i Mosesy ny fiainako fandresena no misoratra amin'ny teniko. Du pauvre petit monde, jereko eto ny fanafahana zotra misy baraingo ivelan'ny manasa. Manantena indray androany fa le maso lavitra mba ho tanteraka fa tsy nofy fotsiny ihany. Matoky fa dia misy ny ao ambony nefa nisy tsy manampy izay tsy manampy ny tenany. Afaka manova ilay look dia mamindra tongotra amin'ny fo. Ilay ray tsy mba mandao satria izy vonona.